Manatra ny arava tompoklasy tokovavy ary manasanao indray anaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Amin'izao andro efa manomboka mangatsiaka efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoana andririana moa isika dia ny aretin'ny lamosina no tena matetim-pitranga. Anisany ho resahantsika ao anatin'ny fandaharana androany ny antsoina hoe lombalgie commune na ny aretina mahazo ny faritra ambanin'ny lamosina. Ary ao indray ary ny fanadihadiana nentina mahakasika izay tranga izay. Aretina mahazo ny tapany ambanin'ny lamosina ny lombalgie. Io faritra io mantsy no mizaka ny lanjan'ny vatany ary tsy misy taolana miaro azy. Lombalgie commune dia anankiray amin'ireo aretina mpahazon'ny lamosina. Terme médical izy io ilazana ny aretin'ny lamosina. Marary ny faritra ambany amin'ny lamosina dia manodidina ny faritry ny fo zany na hoe rein na koa valahana. Io fararina io dia miteraka fahasahiranana be ho an'ny olona izay voany. Na hipetraka izy na hitsangana na hatory dia tena mijaly be amin'ilay marary. Satria ny faritra ambany lamosina dia misy an'ilay tsy misy an'ilay kôty zany ka mora voadona zany raha sendra misy zavatra mahazo azy. Dia io koa zany no mizaka mivesatry ny vatan'ny olombelona ka tsara raha tandremana tsara ihany ilay lamosina amin'ny faritra ambany. Antony maro no mety mahatonga ny lombalgie, anisan'izany ny aretin'ny vo sy ny fahatavizana be loatra. Maro zany ny antony mahatonga ny fahararina amin'ny faritra ny ambany lamosina io a, mety ho voan'ny aretina rein ilay olona na hoe aretin'ny vo, na koa izy a matavy loatra na ngeza, dia na koa izy a mety tsy mitandrina kely a. Manao fihetsika tsy ana dia lasa ohatra ny maheno ny vikany tany amin'ny lamosina dia miteraka an'ilay fahararina koa izay na hoe miondrika tampoka zany izy maka zavatra. Mila manantona mpitsabo misahana manokana ny aretin'ny taolana raha vao maheno marary eny amin'ny faritra ambanin'ny lamosina ahafahana mamantatra ny mahazo sy ny fitsaboana tokony arahana. Fa raha sendra n'io aretin'ny lamosina io tsika dia tsara raha manantona mpitsabo manokana momba an'izany, izany hoe rhumatologue. Izy izany no mijery antsika sy manome fitsaboana mikasika an'io. Fa raha mbola tsy tonga any amin'ny mpitsabo tsika dia tsara raha mamonjy fandriana dia mitsotra eo ambony fandriana atao enjakenjana tsara ilay fandriana. Dia eo matory eo a tsy mihetsika eo mihitsy, izany hoe manao repos izany. Anjaran'ny mpitsabo no manome fanafody manala fanaintainana. Aorian'izay vao mandeha eny amin'ny kinesithérapeute na ny mpitsabo amin'ny alalan'ny fanorana. Dia rehefa avy any amin'ny mpitsabo izany izy a, raha ohatra ka sendra tonga any amin'ny mpitsabo dia anjaran'ny mpitsabo indray mandefa azy aty amin'ny kinesithérapeute. Manana ny anjara toerany lehibe izany kinesithérapeute amin'ilay fitsaboana an'ilay aretin'ny lamosina. Izy izany mandray tanana ny olona rehefa avy nijeren'ny dokotera izy sady a nomeny fitsaboana mifanaraka amin'izay hoe manala ny fanaintainana satria manaintaina manko ilay lamosina rehefa tratran'izay lombalgie izay. Dia manala ny fanaintainana ny fanafody avy any amin'ny dokotera dia ny kiné zany no mandray tana anazy a. Misy fitsaboana manokana ataon'ny kiné azy, manome torohevitra izy a, misy exercice zany ataon'ny kiné analana an'ilay marary amin'ilay lamosina. Dia rehefa avy eo izy a atao massage amin'ny farany, amin'izay izy a mba afaka tsara ilay marary an'ilay lamosina rehefa avy eo. Mialohan'ny fanorana ny faritra manaintainy, misy ny exercice ampanaoviny kinesithérapeute. Le lamosina izany rehefa marary iny a dia malaina hetsiketsika, somary miraikidraikitra, dia misy an'izay exercice maromaro atao aminy a, dia manao verriage ny rasilo, dia manao ohatra izao zany ilay olona rehefa makany tongotra dia makaty ohatra izao boka mihitsy manisa zay izy zany tsy mila hoe firy minitra fa zay vitan'ilay olona ihany satria indraindray misy olona mora reraka dia na mahavita folo izy dia efa mety. Dia tongotra indray makaty ohatra izao makany
averina. Iny zany a misitona tsara ny atao ny lamosina amin'iny. Alefaso. Antona ny loha. Otsay. Tefirina. Sady a miaraka amin'ny respiration io. Otsa. Miaina izy a rehefa mahay otsao dia rehefa mifanantona ilay tongotra sy ny loha dia mitsoka ohatra mitsoka labozia. Manao otsay. Santuna ny exercice atao amin'ny lamosina marary izay. Aorian'ny exercice vao miditra amin'ny fanorana amin'izay ary atao mifanaraka amin'ny circulation veineuse, izany hoe avy any ambanin'ny lamosina no entina miakatra ny fomba fanorana. Dia ilay izy a tsy tonga dia apetaka amin'ilay olona ilay menaka fa tsy maintsy amin'ny tananao aty izany izay vao mandeha mankaty amin'izay. Dia marina izany fa aty ambany aty mifaritra marary a, fa mandeha hatra aty ambony aty io tsy mijanona eo amin'ny faritra eo ambany io ihany fa tonga hatra aty amin'ny faritra aty ambony aty, dia tsy maintsy hoe lamosina iray manontolo foana izany no atao massage rehefa vita ny exercice. Dia izao hitantsika ty izao somary mibotsina ny ataon'ny lamosiny ato. Io izao a dia anisan'ny miteraka an'ilay aretin'ny lamosina koa. Dia izay a tsy lombalgie intsony ny anarany rehefa aty ambony aty fa dorsalgie indray. Amin'izay izany manoka sokatra an'ilay lamosina. Tsy atao midina fa manaraka ny circulation veineuse, circulation de retour. Izany foana izany fanaovana ilay izy fa tsy ohatrany an'ny mpanotra manko hoe avoaka dia ataony ohatr'izao makany dia hoe avoaka makany amin'ny ratsany. Tsy izay mihitsy ilay massage aty amin'ny ataon'ny kinésithérapeute. Mahatonga ny lombalgie commune ihany koa ny fijanonana amin'ny paozy iray maharitra toy ny mipetraka ely na mandeha ny tongotra ely. Mila ovaina matetika noho izany ny fipetraky ny vatany. Manalefaka ny aretin-damosina ny fametrahana ondana ao ambany kibo raha matory mioaka. Tsy tsara izany raha mipetraka ela be eo ambony seza ny olona anankiray. Zay zany torohevitra omenantsika rehetrarehetra. Tsy tsara raha mipetraka ela be ambonin'ny seza. Tsy tsara koa raha mandeha tongotra lavitra be a. Tsy tsara koa raha mandeha mijoro ela be eo amin'ny toerana anankiray fa tokony hovaivaina izany. Mipetraka kely a dia rehefa avy eo mijoro kely dia mandehandeha kely. Dia izay vao miverina mipetraka indray. Fa raha mipetraka ela be dia izay zany mitarika an'ilay aretin'ny lamosina. Dia tsy tsara koa izany raha ngeza. Tokony hiena foana mifanaraka amin'ny alavana sy ny hanina izany ny poanao fa tsy tokony hihoatra an'ilay alavana ao. Raha matory mihoaka dia tsy maintsy asiana ondana ao ambany kibo. Raha matory mitsilany kosa dia ao ambany lafera no hametrahana ny ondana. Raha vao matory mitsilany indray ilay olona hoe matory mitsilany izy mahazo aina dia mitsotra ambony fandriana izy a asiana ondana indray na any ambany laferany any amin'izay. Miteraka aretin-damosina ihany koa ny fitsanganana avy hatrany rehefa avy matory. Ny tongotra no mila ahidina voalohany mialohany ny harenana. Matory miorirana ohatr'izao ilay olona fototra ny lohalika dia alatsaka moramora aty izay vao miarina. Ohatran'izay. Fa tsy tonga dia le mitsilany iny dia tonga dia miarina fa
mahatonga an'ilay lamosina marary koa izay. Ohatra zay zany fomba fiarenana ambony fandriana. Mila atao mahitsy hatrany ny lamosina dia mandray zavatra ambany azy. Ny fomba fandraisana azy no mila fahaizana manokana. Tsy afaka miondrika izany ny batany fa makabana. Ohatra izao lamosina izany gardena mahitsy foana. Ity no ampiakarina ohatra izao. Izay vao atao ohatra izay. Mety hiteraka fahalemena raha toa ka tsy manantona mpitsabo fa mandeha mpanoritra tsy mahafantatra ny faritra tokony orina sy ny fomba fanorana ny marary lamosina iray. Amin'ny andro mangatsiaka toy izao no tena miseho ny aretina mosiny. Tsy misy salatoana ihany koa fa mety ho voany avokoa na ny tanora azy. Mifarana eto ny fandaharantsika ho an'ity androany ity lohahevitra hafa vaovao indray no entina aminao amin'ny fandaharana manaraka. Mandra-pitafa ary tompoko.